miarabantsika rehetra tonga soa eto amin'ny fandarana kolotsara ary manasanao indray iaraka aminay hatramin'ny farany. Ho amin'ny tiano ity dia ny hosodoko no ndeha hiompanatsika misimisy kokoa ny sary sy ny hosodoko moa izany ary manambahiny mazava ho azy sika hiresaka mahakasika an'izay hosodokony sy ny sariny izay. Andeha avy hatrany ho raisiny ato anatin'ny portrait ary hoe iza ny vahintsika. Miarahaba ny kolotsara dia miarahaba ny mpijery rehetra ny fandaharana. Ny anarako Raparivo Ramahenonarivo Soloheriniana Dedi dia izay mipetraka eo Anosy Avaratra. Dedi Raparivo 22 ans teraka teto Antananarivo ihany. Sambanao ny Tedy Raparivo izao ka dia tonga soa ianao. Mpanao sary sy hosodoko ny tovolahy ary tsy diso ianareo raha mieritreritra hoe misy ifandraisany amin'ny Raparivo mpanao hosodoko ve ilay anarana? Za zafikely Raparivo, izany hoe Raparivo niteraka 10 mianadahy dia izaho no zanaky ny Lamatoa indrindra, Lamatoa voalohany izany. 10 mianadahy izy, 3 lahy dia 2 vavy, dia lehilahy Lamatoa voalohany. Dia izaho no zanaky le Lamatoa, izay koa hoe zanany farany, izay hoe zafikely Raparivo farany izany. Raparivo RR izay andraresiny hosodoko malagasy. Efa tany amin'ny taona 1796 tany no niroso tamin'ny fiangaliana ny hosodoko ary efa nitety faritra maneran-tany moa izy fony fahavelony tamin'ity resaka kanto ity. Efa nivahiny ihany koa tato anatin'ny fandaharana kolotsara. Niampita tamin'ireo taranany izany fitiavana sary sy hosodoko izany ary anisany tafiditra tao anatin'izay itedy. Izaho moa izany nanomboka nanao sary efa hatrany amin'ny kilasy secondaire. Efa nanao sary ihany fa izany hoe croquis sy sarina dessin animé ohatrany hoe Tom et Jerry, Ben 10, Naruto. Fa tsy nieritreritra ny hoe tena hoe hifantoka amin'ilay fanaovana sary fa juste hoe passion fotsiny izany nanaovana an'ilay sary fa tsy nieritreritra hoe havita zavatra mihoatra lavitra ny eritreretina. Portrait no nataony talohany nanaovana hosodoko izay vao haingana ihany koa izy no tafiditra tamin'ity farany. Izany hoe tsy nieritreritra ny hanao hosodoko mihitsiny fa nisy fotoana fotsiny hoe ny nangetaheta hoe hanao misy hetaheta izany ao anatin'ilay izy hoe te hanao paysage, te hiaina an'ilay hoe paysage malagasy. Izay nahatonga nanomboka nanao hosodoko fa portrait foana nataoko hatr'izay. Misy envie ao amin'ilay izy hoe te hanao an'ilay sary hamoaka an'ilay zavatra tiako fa tsy hoe izay tian'ny olona no avoakako. Dia izay no nahatonga za koa tia soboara teo satria izaho moa niaina tany amin'ny tontolo feno natiora. Dia izay no nahatonga misafidy soboa foana satria ohatrany hoe mahazo aina kokoa manao an'ilay soboa, mahita fafiny manao an'ilay soboa. Dia izay no nahatonga nisafidy manao hosodoko. Raha mijery ireo asa tanan'ny Tedy Raparivo dia hita tokoa hoe ananany talenta. Talenta mihitsy ilay izy fa izay mihitsy ilay hoe tsy nieritreritra ny hanao hosodoko mihitsy fa tonga dia hoe teo fotsiny dia tonga dia ndao anandrana, leo anandrana dia nanao dia mbola tsy nety tsara moa izy tamin'ny voalohany fa tamin'ity taona 2026 ity izy vao ohatrany hoe hitako moa izany raha ny fahitako azy aloha dia hoe efa mivoatra be nefa vao haingana kely nanao an'ilay izy. Vao tableau eo amin'ny 10 eo tableauako dia hito mifarany, hito amin'ny sisiny hito. Ny fahitana ny hosodoko ny Raibe dia nampiainga ny fanahiny.
Ny hosodoko ny raparivo a anisan'ny tena manintona an'andrindra satria misy critère ohatrany hoe mampangetaetana anao mitovy oatra azy koa fa saingy hoe misy ihany koa nefa ny tokony hoe hampiavaka anahy dia tsy maintsy mitady an'izay aho hoe inona ny tena mampiavaka anahy fa ny tablohan'ny dadabe a raparivo tiako daholo aloha tiako daholo ary za tena maniry hoe havita oatra azy mihitsiny a. Ankoatra azy dia misy an'itiana raparivo izay dadatoany izany efa mpanao sary fanta-daza ary amin'ny fianakaviana misy manao sary ihany fa samy aminy fitondrany azy. Amin'ny tontolon'ny zavakanto aloha dia raha resaka hoe hosodoko fotsiny aloha ny tena noeritreretiko efa nieritreritra ny hoe hivelatra amin'izay satria vao izao no premier apparition dia anao izay hoe hampivelatra ny hosodokony raparivo dia moa izany hoe hivelatra amin'ny sehatra rehetra dia mba ho hitan'ny izao tontolo izao hoe ohatr'izao zany hosodokony raparivo dia izany tsy le tiako koa izany hoe aneho ny maha malagasy satria ny toerana eto Madagasikara ny tena tiako hoe aseho amin'ilay izy satria mahafinaritra ny Madagasikara betsaka toerana tsara eto Madagasikara dia izay no tiako hoe aseho an'izao tontolo izao hoe iny eny fa misy sary Madagasikara tsara vita amin'ny vita tanana hitan'izao tontolo izao. Mirasoa ny Tedy Raparivo anatin'izay tanjona tiany hotratrarina izay. Ananany tokoa raha ny talenta ary na izy aza gaga amin'ny zavatra hainy sy ny fivoarany tao anatin'ny fotoana fohy nanaovana sary. Vao miditra amin'ny resaka hosodoko izy amin'izao ary io indray no mahavariana azy ankehitriny. Mampiasa couteau toa ny Roland Raparivo izy rehefa manao sary. Eto aloha ato anatin'ny arakasa dia portrait amin'ny crayon no ho ataony amintsika izay efa natombony ihany fa hotohizany ato anatin'ny arakasa. Ty sary ho ataoko ty zao sarina ny tena sary efa ela moa zany le sary efa ela fa tsy vitako hatramin'ny farany foana le izy fa nataoko tao dia niandry ela tao variana tany amin'ny hosodoko dia izy ty sarina tovovavy manao fiakanjo merina. Izay ny tena nanaovako an'izy ity satria izaho efa manomboka manao sarina fiakanjo malagasy ny teto faritra hoe fiakanjo isam-paritra zany dia izay no nanaovako an'ity sary ity. Ny fitaovana ampiasaiko amin'ity zany izaho moa rehefa manao portrait dia portrait crayon tsotra zany hoe tsy dia mitady zavatra lavitra be fa na crayon izay ananana eo no ampiasaina. Crayon graphique 2H dia 2H dia crayon B dia 2B dia 4B dia 8B sy 14B dia misy ihany koa ny crayon gomme anaovana gommage an'ilay izy amin'ny resaka kipitsopitsony dia ny pinceau amin'ny estampage dia ny estampe ihany koa ilaina dia ny crayon blanc sy ny gomme tsy mitovy amin'ilay crayon gomme fa gomme tsotra. Za rehefa manao sary 5 jours foana no fanaovako sary portrait na lehibe na kely 3 na 4 5 jours foana
fa za mandany andro be manao portrait fa satria miditra kokoa anaty détail ohatrany hoe tsy afa-po zany amin'le izy vao misy hoe maningana kely le estampage dia zay ay dia mbola misy fitaovana anankiray papier mouchoir à jeter na papier hygiénique dia anaovana estampage ihany koa zay. Za rehefa manao sary dia atomboka amin'ny maso foana aloha fa ity moa zany efa vita hatramin'ny tarehany dia ny volony efa vita fa anao ny tendany azy ao ny atao amin'ny ambany tarehany rehetrarehetra. Dia za rehefa manao sary makatahaka ihany fa misy fotoana tsy mijery sary fa raha hoe hitako le sary hoe mahita sary anankiray dia hoe jereko elaela dia avy mamerina an'le izy dia afaka mamerina fa zany hoe tsy dia mitovy tsara amin'le voakany avy eo le hoe nalaina tahaka sy ny tsy nalaina. Dia za rehefa manao sary mandany andro be amin'le ohatra hoe manao maso dia manao maso aho zao mandany efa eo amin'ny adiny tapakandro maninjitra manao maso foana. Za rehefa manao sary ohatra manao gribouillage zany ny teknika anaovako an'le izy gribouillage maivamaivana. Misy fotoana rehefa tena tsy te hanao portrait iny dia tena misy ray volana tsy manao sary mihitsy ny portrait. Taloha rehefa manao portrait zany dia mielanelana ray volana foana no fanaovako portrait. Ohatrany hoe rehefa mahavita sary anankiray dia tsy te hanao sary tsony aloha fa elaela indray vao manao. Dia nefa rehefa manao elaela avy manao rehefa vita izay elaela izay nefany dia ohatrany hoe misy fivoarana tsy mitovy amin'le teo iny fa ohatrany hoe mivoatra be ho azy zany. Zaho autodidacte mihitsy tsy nianatra taiza fa nampianatena moa zany no tena izy. Mampianatena ao an-trano dia mijery tuto zany no ataoko. Ny tena itiavako an'le portrait le noir et blanc ohatrany hoe sary efa fahagola ohatrany hoe tsy haiko fa tiako be fotsiny le noir et blanc zany. Za zany ohatrany mbola tsy nanao portrait en couleur mihitsiny fa noir et blanc foana no nataoko hatrizay fa mety mbola hianatra en couleur ihany koa fa mbola tsy zao aloha zany fa mandeha miandalana iny ihany. Dia ny hosodoko indray nitiavako ny manao hosodoko le indrindra fa le hoe hosodoko au couteau ohatrany hoe vao mametraka an'le loko eo amin'le zany hoe tsy dia misy détail be firy manao an'le izy amin'le couteau satria vao mametraka loko ianao dia ohatrany hoe efa misy endriny le izy amin'le couteau. Fa ny pinceau koa manao pinceau ihany fa vitsika kely tsy dia mahazatra kokoa zany noho ny couteau. Za mampianatra sary portrait ny tena ampianariko dia izahay moa zany mampianatra mihitsy dia mampianatra peinture ihany koa zahay peinture de base couleur de base ny anarana ao anatin'izany dia misy mandeha amin'ny sokajiny le izy, misy ny ankizy latsaky ny 13 ans hoe manao peinture aquarelle ohatra ny ataony Tina Raparivo mampianatra aquarelle fa za mampianatra portrait. Dia nyle ankizy ny tena ampianarana azy le aquarelle satria any amin'ny raha ny eritreritro ny any amin'ny peinture
kokoa ny ankizy no mahay mihoatra ny portrait satria ny portrait sarotsarotra kokoa satria mila détail ny portrait fa ny peinture mila détail ihany fa mora kokoa zany ny anarana azy dia manao composition de couleur ihany koa ny amin'ny peinture dia misy ihany koa ny lehibe plus de 13 ans afaka mianatra ihany koa manao izay tiana ianarana na portrait na peinture. Za le manao sary tsy haiko fa ohatrany hoe efa zay angamba le talenta fa za isaky manao sary dia ohatrany hoe mivoatra be ho azy zany le izy hoe isaky manao sary ray dia tsara noho le teo no ataoko nefa ny zara matetika tsy manao an'le sary hoe misesy eo hoe isan'andro dia manao eo fa misy fotoana tena mijanona mihitsy hoe tapa-bolana tsy manao sary dia nefa miverina avy eo mahita hoe misy fivoarana be le izy dia izany mihitsy no tena mahagagana amin'le fanaovako sary hoe efa talenta zany le izy efa zay le talenta angambany dia ihany fa ny torohevitra ny amin'ny fanaovana sary tsy voatery hoe anana fitaovana betsaka izay ihany koa mbola anisany hoe tsy voatery anana fitaovana betsaka vao vita sary tsara fa io mampiasa saina ihany koa io ohatrany zavatra rehetra ihany mampiasa saina ampiasaina ny saina hoe ohatrany ahoana ny havitako manao an'izao ohatrany ahoana manao an'ity dia zandra indray na amin'ny fotoana tsy hanaovako sary dia mijery ohatra hoe misy photo any anaty telefona dia manao étude ohatrany hoe mijery mandinika an'le sary hoe ohatrany ahoana nanaovana an'ity sary ity dia iny avy eo no ampiarina hoe andramako aloha hoe raha mety dia raha tsy mety izy dia hovaiko indray amin'ny manaraka hoe hovaina indray hoe ohatrany ahoana indray fa tsy mety le teo iny tamin'ny za aloha tamin'izay mipetraka tany Andekaleka tsy dia mpakaty Antananarivo fa rehefa le vacances scolaire iny ihany no grande vacances iny ihany no makaty Antananarivo dia tsy misy zany ny fifaneraserana aminazy mihitsy dia indraindray le mamangy ihany koa izy efa tamin'ny efa lehibe efa narary moa izy zany tamin'izay fotoana izay tamin'ny fotoanan'izy efa narary iny no taty zay za koa moa le mitsidika anazy taloha reny mbola kely dia mbola tsy mieritreritra ny hoe hanao hosodoko zany izy koa tsy miresaka za koa tsy niresaka tsy nanontany hoe ohatrany ahoana satria mbola tsy liana tamin'le hosodoko mihitsy fa ohatrany hoe nandeha ho azy teny fotsiny le izy hoe manao hosodoko indroa angamba no taty Antananarivo no nitsidika anazy tao Anosy Avaratra niaraka tamin'ny ray aman-dreniko moa tamin'izy nisy fotoana mbola tsy narary ihany koa izy no namangy anazy taty zay dia fandroany tamin'izy efa narary no namangy anazy taty zay fa tsy niresaka mihitsy dia za koa mbola tsy nahita anazy nanao sary na hoe nanamboatra tableau anankiray ohatra tsy mbola nahita anazy mihitsy fa talenta zany dia niampita le izy dia tonga tena vita Ambom-piona ny taranaka Raparivo ity fampiratiana ity izay fisehoana voalohany ho an'ny Teddy Raparivo. Andeha ho resahana anatin'ny tafakanto azy ny santionany amin'ireo fafana izay miranty ao an-toerany tetsy aiza zany fa ao amin'ny Galerie Raparivo Analakely.
atao anatin'ny tafakany tokoa sika amin'izao fotoana izao mbola ety amin'ny galeria Raparivo Atrano misy atsika eny nampitondraina ny anarany Roland Raparivo tokoa ity galeria ity eto amin'ny Ivikolo Analakely misy ny fampirantiana izay mitondra ny lohateny hoe Hosodokon-dry Raparivo andraisan'ny Tedy Raparivo anjara moa izany mazava ho azy ireto misy santionany amin'ireo fafana izay miranty antoerana ho resadresanay sy Tedy Raparivo eto misy azy misy any Trina Raparivo ary misy any dadabe ihany koa moa izany mazava ho azy misy any Raparivo RR andao resadresantsika avy hatrany ary Tedy ie tiany anovoantsika azy angamba izy ity tableau-any Raparivo Roland zay moa ny tena anarany hoe Raparivo Ramahenanarivo Roland ny ty tableau ty zany ny tena nahafantarana ny Raparivo Roland satria misy heviny lehibe ho azy io satria tamin'ny tantarany tany amin'ny 1947 nisy an'le insurrection moa zany dia nisy fitsoahana tamin'le fotoana io dia zay nahatonga azy nanao an'io hosodoko io hoe hosodoko satria izy tamin'ny 1947 io nandositra tany anaty ala dia izy no mibabiny reniny niaraka tamin'ny mpiray-tam-po aminy izy zany no nitondra satria izy no lamatoa dia izy no nitondra an'ireo nandositra mba tsy hotratry ny miaramila zany dia zay ny tena nanaovany an'io hosodoko io misy hosodokony ihany koa mitovy mihevitra amin'izay ihany manahaka ny hevitrevitra mitovitovy ihany hoe 1947 fa izy moa zany tsy eto fa miatrano tsaroko mihitsy ary tsaroko etony eto ny resahany an'izany tamin'izany fotoana izy ny vahiny tato anatin'ny fandarana kolotsara ny resahany an'irety fafana amin'ny tantarany tamin'ny taona 7 sy ny fiefenany sy ny zavatra niainany tamin'izany fotoana izany ary raha tsy diso ahitsy ihany koa mbola izy Tedy ie ato indray tableau an'ny Raparivo Tedy zany hoe zay ihany moa zany nahatonga nananao an'io mifandray amin'le tableau tady hoe 1947 tamin'ny io tableau io nataoko tamin'ny 1947 tamin'ny anniversaire dia hoe natsiaro anazy zany dia aleo anao tableau manamarika an'izany hoe 1947 hoe inona ny zavanitranga tamin'izany fotoana izany ka manana misaotry n'io izay ihany koa ny Raparivo iray moa zany somary lehibehibe izay ilay izy raha tsy diso fa misy miaramila mitovy amin'io dia mba nataonao fahatsiarovana azy ty ie ankoatran'izay aiza nanohizantsika sy anohizantsika ny resadresaka anohizantsika ato izy zany hoe sobois dandasy be nahatonga nananao an'io za ty sobois be ohatran'ny Raparivo ihany ary za mihitsy zao mba faniriko hoe mahita ny tableau sobois ny dadabe Raparivo fa za mbola tsy nahita fa tableau vitsy roa ihany ny fahitako zany hoe sary fotsiny zany fa mahita ny tableau mivantana vitsy kely ny fahitako dia zay nahatonga za koa moa tia natiora hoe atiala dia zay ny tena mahatonga na misafidy hoe sobois foana ny ataoko misy maro ny toerana eto Madagasikara misy sobois fa mbola ho atao daholo zay fa mbola hitikidiranao daholo zay mbola hotsidianao daholo zay nisan'ny tableau izay tena nanamarika ny ihany koa izy io raha vao nitsidika ny toerana tamin'izany fotoana izany mialohan' izao fa natotosana izao fampirantiana izao nisan'ny tena nanamarika be ihany koa ity tableau any Tedy Raparivo ity mitohy-atrano sika ato amin'ny verina amin'eny Roland Raparivo indray sika zao le izy moa zany ohatrany hoe zay zany ny tena zavatra hoe tiany zany satria izy
matetika manao sarina natiora ohatranay ihany natiora ny tena akamaroan'ny sariny dia misy hoe misy trano gasy fotsiny ny sasany fa tia ny tena mampiavaka an'izy tia le orana le avy orana hoe rehefa jerena akaiky izy dia hita le orana le ventin'ny orana le ranon'ny orana mihitsiny fa rehefa jerena lavitra izy ohatrany amin'ny tena izy ihany hoe jery orana ianao fa tsy dia mazavinjavina aloha mbola le zavina be aloha dia avy eo mehita fa rehefa jerena lavitra izy dia tsy hita mihitsiny zay nefa raha tsy diso couteau daholo nanaovany azy ny azy izay no tena mampiavaka ny raparivo mihitsiny zany couteau daholo ny tena mampiavaka ny raparivo zany ana koa couteau peinture couteau ny tiana raparivo koa peinture couteau fa tiana raparivo manao aquarelle ihany koa dia zany indray manao portrait en crayon ye miresaka amin'izay tiana raparivo izay ihany sika dia andao faraparana antsika amin'ny tableau izay anisan'ny miranty ato amin'ny hosodokony ry raparivo ihany koa ity tiana raparivo moa dia fantatra amin'ny iny izy teo ny vaky arivo sy ny sala amin'izay tena fahatarana ny tiana raparivo moa zany le izy hoe manao sary vakoka zay indrindra fa ny rova ny manjaka miadana zany hoe misehatra kokoa ao anatin'ny rova zany izy rova manjaka miadana dia mandeha any amin'iny rovana Ambohimanga iny peinture couteau ihany koa io nefa Genial. Satria resadresana daholo ny fafana izay miranty anto fa manasanareo hijery sy hitsitsika dia makasitraka be dia be ny Tedy Raparivo ihany koa ny solitena tato anatin'izao fampiratiana izao tena anjara andraikitra lehibe mihitsy le hoe anisan'izany indrindra nefa no mitondra teny ho an'ny fianakaviana mihitsy satria ho an'ny fianakavian'ny Raparivo mihitsy izao fampiratiana izao makasitraka ny Tedy Raparivo dia mirary soa be dia be ho amin'izay mbola ho avy rehetrarehetra fa mbola lavitra ny lalana. Misaotra betsaka ny Minsoa dia misaotra betsaka ny Coltivy ihany koa nanao an'izao fandaharana izao satria zavapoana ihany izay mpanao zavakanto raha tsy misy ny tambazotra miserasera mampita ny zavatra vitanay ohatran'izao. Dia misaotra ny mpijery ihany koa nanaraka an'izao fandaharana izao fa ny mpijery ihany koa dia mbola anisany mitana toerana lehibe eo amin'ny maha izay an'izay mpanao zavakanto izay ihany koa satria raha tsy misy koa ny mpijery dia zavapoana ihany izay. Makasitraka fa manaraka indray. Eny ary tompoko veloma daholo. Mahatsiaro ny Roland Raparivo tokoa amin'izao fivahiniana ny zavikeliny izao ato anatin'ny fandaharana sy ny firesahana ny momba azy ary ireo tableau izay nataony. Tany amin'ny taona 420 tany tokoa no efa nivahiny tato anatin'ny fandaharana kolotsara i Roland Raparivo izay tsaroana foana satria anisany nanamarika izao fandaharana izao izay fivahinianany izay. Mbola sanganasany Roland Raparivo, Tina Raparivo ary Tedy Raparivo ireto arahantsika ireto ato anatin'ny Antsara ankafizo.
mankasitraka ny galeria raparivo analakely ao amin'ny ivokolo analakely nandray ny fandaharana androany mankasitraka ny vahiny ihany koa ny zara mbola misy ny famerenana isaky ny alatsinainy manomboka amin'ny 2 ora sy fahefany ary ihany koa ny lakamisy manomboka amin'ny 2 ora sy fatelo ny tenin'ny fandaharantsika mandeha isaky ny sabosy ariva manomboka amin'ny 4 ora sy fahefany raha mahalinanao ny vahiny ato anatin'ny fandaharana kolotsara aza misalasala miantso ny laharana izay misoratra eo ambany io na ihany koa mifanoratra ao amin'ny pezy Facebook Miny Sokolo. Makasitraka antsika rehetra nanjo ny fandaharana hatramin'ny farany manantenany mbola eo antsika amin'ny fandaharana manaraka indray veloma tompoko.